Mombany CHU Joseph Racette Abefelatanana Yantsia de fitaovana maromaro no natolotry ny association des anciens boursiers de l'Australie à Madagascar anany A3MADA ho any ity hôpitaly ity afakomaly entina indrindra iadiana amin'ny COVID-19 ny andinindiny avetrany. Notolorany fikambanana A3MADA fitaovana medikaly entina miady amin'ny COVID-19 ny CHU Joseph Racette Abefelatanana afakomaly ahitana masque avec visière misa folo paquet amin'ny rombiny folo gants folo boîte amin'ny zato sur chaussure ainsi sur blouse misa efapolo avy ary chauffeur zato litatra mandeha amin'ny herinaratra ho an'ny mpanolotra ny fikambanana A3MADA dia fandraisana anjara amin'ny adiombonana ankehitriny tsy hanona nosika azy ireo nanao zao fihetsika izao. Tsy afaka izahay hoe nijery fotsiny ny fahasahiranana mandalo eto amin'ny firenena moa izany dia tsy inona fa dia ny coronavirus, ka nanantony izahay ireo toeram-pitsaboana hoe iza no azo atonona, iza no azo ifanampiana, ka nanontany izahay tato amin'ny hôpitaly Befelatanana satria efa hita sy eny matetika eny amin'ny haino aman-jery ny eny anosiala ireo hôpitaly maro hafa samihafa, fa tsy dia voaresaka matetika ny atao Befelatanana, ka hoy izahay aloha ny sasany koa mba homena fanampiana. Dia izay voatsirandin'ny tanana moa izany a niarahanay amin'ireo mpiara-miombina atoka aminay no nanomezanay nanoloranay chauffeau, satria izay moa ny fangatahana avy tamin'izareo chauffeau a dia kojakoja vitsivitsy maromaro miaraka amin'izay, ary ireo fitaovana EPI maromaro nanampiana ny ireo mpitsabo atao amin'ny hôpitaly Befelatanana. Ankoatr'izay dia nampafantatra ny A3MADA fa misy ary misokatra ny vatsim-pianarana hamakany Australie na Australia Awards momba ny resaka fitsaboana ary hita amin'ny internet izany, ary dokotera malagasy no isan'ny mpikarakaran'izany. Nandray ny fitaovana tao amin'ny salle de conférence ao amin'ny ity hôpitaly ity moa ny italehy ny professeur Randrimam Jean de Dieu notrony ireo mpiara-miasa aminy ka nankasitraka indrindra izao fanampiana izao ary miandrandra ny itoizany siara-miasa ny A3MADA dia fikambanandreo malagasy nandrato fianarana tany Australie misehatra indrindra amin'ny lafiny ara-sosialy sy tontolo iainana. Efa maro ny hetsika nataon'ny fikambanana izay ahitana mpikambana eo amin'ny enimpolo eo.